Sandrato ny tananao. Mitroka fofonaina avy amin'ny tanako. Lasa miala tato ilay fanahy mifoka ny sigara io. Miala tato fanahy mifoka ny sigara io zao. Lasa, lasa, lasa. Voaka, miala tato fanahy mifoka ny sigara io. Voaka daholo. Alléluia. Voaka daholo. Voaka daholo. Alefa, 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 alefa. Ny sachet. Sachet. Raiso ny sachet. Raiso ny sachet fa lasa izy. Kavoka zao fa zao no afaka. Alefa, alefa, alefa. Zay. Alefa, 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 alefa. Io fa mivoaka izy. Io fa mivoaka izy. Tena eto ny herin'Andriamanitra. Manomboka izao dia tsy ho tianao intsony io sigara io. Ay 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 ay. Lasa. Voaka daholo. Ireo sigara nohaninao nandritry ny 30 taona. Voaka ny hery nitarika anao amin'izany. Heno, heno anay aza manahoana ny mbola tafiditra ve fa tsy tafiditra. Miditra. Nasaina nanandrana nifoka taorian'ny vavaka. Aoka, ataovy eo, ataovy eo. Nihoaka nandoa avy hatrany. Hoy fa zavatra tianao io. Ahoana? Ah, fa maninona? Fa ahoana? Fa ahoana? Mbola tianao ve? Tsy tianao? Tsy niditra intsony ny setroka. Alléluia! Alléluia! Itsao ary. Tsy lefy izy, tsy lefy. Oka zay dia tsy mba zay. Firy taona ny foanao ny? Manomboka zay 11 taona zay, 15 taona zay. Firy taona? 30 ans. Tsy mbola tsy 31 taona. Mifoka sigara nandritra ny 31 taona sao dia afaka e! Faly Andriamatoa Rakotozafy rehefa nihaona tamin'i Jesosy. Tsy nitsahatra izy miresaka tamin'ireo namany, nanambara ny nahitany an'i Jesosy, nanaovan'i Jesosy fahagagana taminy. Tsy menatra izy manambara amin'ireo olom-pantany fa misy Andriamanitra ary velona Andriamanitra. Eny amin'ny toeram-piasany eny, eny amin'ny parcage régional no ahitantsika azy, ao amin'ny Cotrac, manambara ny amin'i Jesosy izy, tonga vavolombelon'i Jesosy izy, tena velona Jesosy. Io manko misy le resaka mandeha oh ohatran'izao fivavahana vandy io hoe zavatra niniana atao ohatran'izao, nenakay tena hoe mijoro vavolombelona za amin'ny masoandro anay ty, tena hoe afaka tanteraka zaho ary tena ny hoe tanan'ny pasitera foana nataony ohatran'izao tamiko teo de inona nampivoaka zavatra jiaby tanatin'ny kiboko tao. Tsy ho lo fa masoko nahita tena hoe zavatra ohatran'izao mivaingana za zao zany tsy mahatsiaro zay hoe hifoka sigara na hoe mahatsiaro na hoe misy tsisy anatin'ny eritreritrako mihitsy zany zao nanomboka tamin'ny sabotsy le izy hatramin'izao mbola tsy mahatsiaro tena sigara za zay ke manentana antsika vahoaka Majunga na lavitra any na makaiky zay maheno an'izao raha firesako zao zay mahita maso mivantana amin'ny tele am'izao koranako zao mitongava fa Ao ny tena izy. Hivavaka za hoa de anarany hoe za mandeha mivavaka foana fa tsy hitako le hoe manakory ny fiovan'ny fiainagnanakay fa tao hoa tena nahatsapa zaho fa hoe ato hoa ny tena izy. Tena nisy fahasoavana be nirotsaka amiko a, nahafaka sigara sy toaka io hatramin'izao 8 taona lasa zay de tsy nihinana toaka intsony za mandraka ty androany. Ohatrohatran'izay zany le izy ka. Afaka mijoro vavolombelona an'izany za ary maro ny nahita zay fa tsara Jesosy. Mbola vao mbola ampianarina za de efa nifoka sigara, rongony nohaniko aby jiaby zany, toaka zany zao tsy mihinana intsony za zao, na misy olona aza amenakay hoe ty vola na quatre quatre na inona hoe amenakay hoe ndao ndeha hisotro toaka zao tsy manao za, raha andeha hanao an'izany angamba za fa tsy tompon'ny tenako intsony za fa raha hoe mbola ohatran'ny za zao an tsy manao intsony za zao.